Eo amin'ny resaka fialan-tsasatra sy ny ambiance mafana izay nampitora-jofo ny kianja tany Anosibe Hell-Ville tany nandritra ireny Somarô izay nokarakarain'ny mpanakanto Wawa iny no hitondrantsika ny fanazavana ato anatin'ity video manaraka ity. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity ka manasa antsika rehetra hanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Ny tonga tsy miarahaba hono naman-tezitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity ny tenako amin'ity andro androany ity. Araka ny izay efa natsipiko izay dia ny mahakasika ny festival Soamarô no tena iompanantsika ato anatin'ity video ity. Fa milohan'izay dia tsara ihany aloha manisy an'ireto fanamarihana izay hita taloha, nandritra ary taoriany ireny Soamarô izay nokarakarain'ny mpanakanto Wawa ireny. Matetika foana mantsy isika samy Malagasy no mifanome tsiny. Ary matetika ihany koa isika no mifampitsaratsara, indrindra indrindra fa ao an-tambajotran-tserasera Facebook ao amin'izao fotoana izao. Hany ka lasa ao izany no tribonalintsika tato ho ato izay izay samy miseho te ho hendry ary samy miseho mahay avokoa ny rehetra ao anatin'izay fanehoan-kevitra izay aely etsy sy eroa ao anatin'izay tambajotran-tserasera Facebook izay amin'izao ankehitriny izao. Mahakasika ny festival manokana sy ny fanaovan'ireo tavaratra na ihany koa ireo côtier izay amin'ny sisin'i Madagasikara rehetra ny ambiance izay dia tsy hitovy amin'ny fanaovana fety na lanonana ao afovoan-tany mihitsiny izany satria kolontsaina samihafa io. Na dia miezaka aza isika milaza sy mivoy foana amin'ny isan'andro hoe kolontsaina malagasy, kolontsaina malagasy, tsy mbola voafehy ary tsy mbola voazavantsika mazava izany hoe inona marina tokoa ny tena kolontsaina malagasy amin'ny maha tokony ho izy azy. Tadidio fa maro ny foko eto Madagasikara ary mizarazara isam-paritra izany Madagasikara izany fa tsy hoe ny ao Antananarivo renivohitra ihany no antsoina hoe Madagasikara ary tsy hoe rehefa tsy metimety amin-dry zareo ao Antananarivo ny zavatra ataon'ny any amin'ny sisiny dia avy hatrany manakiana tsika ary mitsaratsara be fahatany amin'ilay hoe tsy kolontsaina malagasy maketsy makaroa. Raisintsika ohatra zao ny eo amin'ny lafiny fandihy. Efa hatramin'izay ka mandraky teny androany ny fandihy salegy dia na ianao manetsiketsi-doha, na ianao manetsiketsika vody, na ianao manao an'izay hoe trotro be hoy ny filaza azy any avaratry ny nosy izay. Eo ihany koa ny fandihy kilalaka izay mampandihy soroka sy manetsiketsika vody ihany koa ary mampandihy ny vatana rehetra. Ao anatin'izay hoe samy manana ny fomba fanaony ary samy manana ny fomba fandihiny, indrindra indrindra fa ny eo amin'izay hoe kolontsaina malagasy izay. Fa tsy hoe rehefa andeha handihy salegy ianao dia ny tanana indray no atsipatsipaka gauche droite, tsy any mihitsy ny fanaovana azy fa ny dihy salegy dia efa eo mihitsy ny fanaovana azy amin'ilay hoe manetsi-body. De lazainy sasany ndray fa hoe kolombody hono ilay fandihy salegy fa tsy kolontsaina maha malagasy. Rehefa monina sy miaina ary teraka teto Madagasikara isika ary samy mizaka ny zom-pirenena malagasy dia malagasy avokoa isika rehetra izay. Fa aza terena fotsiny hoe rehefa tsy metimety amin'ny afovoan-tany le izy dia tsy an'ny malagasy. Ary tadidio raha ara-tantara no asiana resaka dia io faritra rehetra manerana ny Nosy io dia samy manana ny fiaviany ary samy manana ny razambeny avokoa. Raisitsika ohatra ny any atsimon'ny Nosy dia ny razambe avy any Afrika no tena razambe ny any atsimo. Na ny fiteny aza dia mbola misy itovizana amin'izay hoe fiteny Afrika izay ny fiteny any atsimon'ny Nosy. Raha any avaratra injay isika dia mahita tsika ary mandre fa ny razambe any avaratra dia matetika avy any Portigey na ny fiteny sy ny fitonona zavatra aza dia mitovitovy ihany koa. Fa rehefa miditra afovoan-tany kosa isika dia mahita mazava tsara fa razambe Asiatique no tena hita ao afovoan-tany. Ary mazava be izany raha toa ka te ho hendry avokoa ny ao afovoan-tany satria raha mahita amin'ireny film isan-karazany ireny isika tsy mbola nahita isika mahita an'ireny hoe ireo Asiatique ka manao fitafy somary mitanjatanjaka izay. Fa ny any avaratra sy ny amorontsiraka rehetra manerana ny Nosy moa amin'ny maha izay hoe samy manana ny kolontsaina samihafa izay dia tsisy olana amin'izy ireo no mitanjaka izay eny amorontsiraka eny na ihany koa manao lamba izay somary mamomoaka izay vatana rehetra izay. Fa rehefa ao afovoan-tany ianao manao an'izay dia indro avy hatrany fa hitsara anao daholo izao mianakavy izao. Rariny sy hitsiny raha toa ka tsy zatran'izay ny ao afovoan-tany. Ny ao rahateo moa mangatsiaka ka rariny raha ohatra ka hanao lamba lava foana izy ireo ary efa zay moa nitezana izy ireo ka rariny sy hitsiny raha toa ka hiaina amin'izay izy ireo fa tsy midika akory ny sasany izay tsy manao an'izay fiakanjo lava na ihany koa tsy manao an'izay hoe tapôlaka na ihany koa dihy rija izay malaza any fovoantany sy ny maro hafa izay dia hoe tsy kolontsaina malagasy tsy any ilay izy fa aoka samy hanana ny kolontsaina. Ka ao anatin'izay indrindra no ho resahantsika amin'ity resaka festival Soamarô ity. Maro dia maro ireo mpanakanto izay nasain'ny mpanakanto Wawa mba hanafana an'izay lanonana tao anatin'izay hoe festival Soamarô izay. Ary misy moa ireo mpanakanto izay kalaza avy ao Madagasikara. Misy ihany koa ireo izay mpanakanto izay nitsongona manokana ireo izay kalaza avy any ivelan'i Madagasikara. Ao ny tanora, ao ny efa zokinjokiny ary ao ihany koa ny efa somary lehibebe. Ka ao anatin'izany rehetra izany dia maro ny karazana ambiance izay hita tao anatin'izay hoe festival Soamarô izay. Ao ny manao ambiance somary malefaka, ao ihany koa ireo izay manao ambiance somary manaitaitra ny tanora sy ny fahatanorany ihany. Ka ao anatin'izay ambiance izay indrindra dia samy miezaka mankafy ary samy miezaka mamalifaly ny fony ireo tanora izay tonga marobe nanotrona an'izay festival Soamarô izay. Isan'ny tena seho niavaka izao tao anatin'izay Festival Soamarô izay ny fahatongavan'ny mpanakanto Jamaikana Sensea izay mivoy ny gadona Dancehall ary mpanakanto izay tena kalaza eran-tany moa izany Sensea izany. Tsy vitan'ny efa tsara bika sy tsara tarehy ny mpanakanto Sensea fa mbola tsara feo ihany koa ka maro ireo tanora izay tena babo amin'izany mpanakanto Sensea izany ka nanaitra ny maro ny fahatongavany tao amin'izay Festival Soamarô tao Nosy Be izay. Na dia somary lafo aza ny tapakila izay fidirana tao anatin'izay Festival Soamarô izay dia tsy nataon'ireo izay tonga nanotrona an'izay Festival Soamarô izay sakana avokoa izany rehetra izany fa ny azy ireo dia ny fahafinaretana sy ny ambiance no tena anton-dian'izy ireo tany amin'izay Festival Soamarô izay ka tsy mampaninona azy na somary handaniany vola aza izay mba hahafalifaly azy sy hiainany ao anatin'izay ambiance izay. Ka maro moa ireo izay faritra notsidihan'ny CNCA tao amin'izay Nosy Be izay ary niezaka nitsidika an'ireo nosy izay manodidina Nosy Be moa ny tenany ary isan'ny nanaitra ny maro raha vantany vao nahita azy izay nandeha teny amin'ny plage-n'ny Nosy Be izay namafa an'ireo fako teny amin'izay Plage Nosy Be izay ka maromaroa ny tahaka azy, tsy vitan'ny efa malaza dia mbola mahay miaina ihany koa eny anivon'ny fiarahamonina hoy ny sasany izay nahita azy tao anatin'ny izany rehetra izany. Maro ireo tanora tena babo raha vantany vao nahita an'izany hoe Andriambavilanitra Sensei izany izay tonga tao anatin'izay Festival Soamarô izay. Nafana dia nafana ny ambiance izay niarahana tamin'ireo mpanakanto rehetra izay tonga nanotrona an'izay Festival Soamarô izay. Tao moa ireo izay tena nifalevanja hatram-boalohany ka hatramin'ny farany ary tsy niala mihitsiny ireo vahoaka raha toa ka tsy farana tanteraka izany festival Soamarô izany na dia orana mikija aza tao anatin'izany rehetra izany fa tsy nampihemotra an'ireo vahoaka izay tena vonona ny hanao ambiance tao anatin'izay festival Soamarô izay. Tena konka tokoa ilay mpanakanto Wawa izay tompony sady namorona an'ity festival Soamarô ity fa tena hainy ny mampifalifaly ny tanoran'i Nosy Be sy ireo vahoaka marobe izay tonga nitsidika an'io tanànan'i Nosy Be io. Tombony lehibe ho an'i Nosy Be moa ny fananana an'iny festival Soamarô iny satria maro ireo mpizaha tany izay tonga nitsidika an'i Nosy Be nandritra ireny festival Soamarô ireny. Izay zay moa no masaka azo naroso tao anatin'ity video ity tompoko lahy sy tompoko vavy, misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza adino ny mi-like ny video ntsika ary tsarovy hatrany ny mi-abonner amin'ny chaîne ntsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay alefanay eto isan'andro. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mankasitraka dia mirary soa.